Ny fiainan'ny olombelona. Ny fiainan'ny olombelona toy ny tsekindray miselona dia ny indrindra mba hitoetra hahafaly ny rehetra kanjo aina manampetra. Ny fiainan'ny olombelona toy ny aloka mihelona, mety maro ny fikasa ezaka ary koa lahasa tsy maharitra fa lasa. Ny fiainana eto an-tany satry ho lavitra tomany, ka ho sambatra ko izany feno tsisy fahabangany nefa ho vovoka ihany. Ny fiainana eto an-tany tiano hosoa tsy ho lany kanjo ady hatrany hatrany fitsapana sesilany tsy hay lazaina ny havarany. Ny fiainana any ambony io tsy misy lonilony fa milamina sy tony rianaina mikoriana izay mameno fifaliana. Loharano tsy hifarana, lavitra ny hasoparana, tsy mba misy fiangarana na fiadiavana laharana, vatolampy hifaharana. Ny fiainana any ambony ranomaso tsisy intsony, fa voafafa tao tsy teo, hitaraina sy toreo, nila tsy ahalo avampeo. Fa ireny sotasota, asa ratsy feno ota, fomba ntaolo efa tonta dia voafatotra hangina, tsy mahateny fa hosina. Izay no fiainam-bolamena, fototry ny famonjena, tsy vidina fa omena ho an'ny fo zay mahonena, latsaka hankaterena. Izay no fiainana mba tiako, toky sady fifaliako, ele indrindra no niriko ka ho azoniko tsy ariko, antoka izay itokiko. Izay no fiainan'Andriamanitra, midina avy any an-danitra, loha ambony sy maharitra, tsy voafefy na voafaritra, hahasambatra finaritra. Tena fiainana madio, tony tsy miriorio, fahasoavana mamelona ho an'ny zanak'olombelona, tsy mba misy toy izany hafindrindra ety an-tany. Dia fiainam-pahasambarana ka niady teo mifarana, fa miova ny tontolo lasa mirana daholo. Fa ny fiainan'Andriamanitra soa sy kanto mahafinaritra, no omeny ny rehetra amin'ny pomba tsisy fetra, dia toky mpiadanana, hampahery ny tsy manana, fiposahan'ny maraina izay mamelombelon'aina. Tsy mandalo sanatry na manao sy asy, fa mitoetra ho dory.